Rongony milanja zato kolao eo eo no tratra ny mpitandro filaminana tao Namaky ny farombefolo ny volana meteo tokony tamin'ny rombefolo ralina izay saika ho amidy ao antoerana. Vaovatanina itazany ny mpitandro filaminana avy eo anivon'ny zandary marim-pirenena dia araikitra avy hatrany ny fitadiavana ny tompony ka dia tratra soamantsara. Tamin'ny rombefolo volana meteo zany raika amby roapolo sy roa arivo tokony tamin'ny folo ralina zany nahazo loranom-baovao ny zandary miasa amin'ny brigady Namaky. Fa misy olona mitondra Rongony ao amin'ny fokontany Morafeno commune rurale Matsakapanja distrikan'ny Mitsinjo. Ary rehefa nidina tany fotony moa zany ny zandary natao toerana dia nitsoaka ireo olona mitondra Rongony ireo ary napetraka zareo ilay entana tena amin'zareo teny. Ary rehefa nisavaina moa zany ireo Rongony ireo nahitana Rongony teo amin'ny zato kilao mahery teo. Ka rehefa nandeha moa zany ny fitadiavana tomponantoka amin'ny fivarotana ireto Rongony reto moa zany dia fantatra fa ramatoa sarilinina izay mipetraka na soalala no tompony ireto entana tratra ireto. Ka tamin'ny maly tokony tamin'ny efatra ora hariva teo moa zany no natao ny fisamborana ary niaiky ity farany fa tena anazo tokoa ireo Rongony tratra ny zandarimeria ireo. Dia mbola manentana anareo vahoaka mba hanome vaovao foana ny zandarimeria na ny firyalina na ny firyalina izany satria raha tonga ara-potoana ireo loharano vaovao omenareo amin'ny zandarimeria ireo zany dia haitambokany toy ny hitantsika tao Namaky ireny zany. Ary atsika malala fa ireo Rongony ireo moa zany hoentiny ireo mpanao ratsy manao ny fangalarana na ny famonoan'olona amin'ireny faritra misy antsika ireny. Voalalalana ny fifohany, famarotany ary fambolena ity zava-mahadomelina ity ho hiatrany ny fanamafisana azo ka ho aoriana ny fanadihadiana tao an'ilay ramatoa dia ho atolotra avy hatrany ny fampanoavana ny tenany.